Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny talata 7 mey 2024 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alarobia 8 mey 2024 amin'ny 6 ora maraina. Hikorontana ny toetry ny andro eny an-dranomasina any amin'ny morontsiraka afovoany atsinanana sy avaratra atsinanan'ny Nosy vokatry ny alon-drano izay ateraky ny varatraza. Hanonja be na air araka izany ny ranomasina. Haavon'ny onja andinany 2,5 hatramin'ny 3,5 metatra manomboka eo Toamasina hatrany amin'ny tanjon'ny Bobaomby anio alatsinainy 6 mey. Mahazo fampitandremana miloko mena amin'ny haavon'ny alon-drano araka izany manomboka eo Toamasina hatrany amin'ny tanjon'ny Bobaomby. Entanina ny rehetra mba hanaraka ny toromarika omen'ny manam-pahefana isan-tokony. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjon'ny Bobaomby hatrany amin'ny tanjon'ny Angotsy. Andrahona mitsitokotoko, mety arahin'orana tandrifin-drahona ny any atsimon'i Sambava. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra, ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora ny any avaratr'i Vohemar. Hahery ny ranomasina. Avon'ny onja, 2,5 hatramin'ny 3 metatra, hahatratra 3,5 metatra indraindray, hisy alon-drano avy atsimo atsinanana. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro. Hanorana miatoato, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra, ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hanonja be na hahery ny ranomasina. Haavon'ny onja, 2 hatramin'ny 3 metatra, hisy alon-drano avy atsimo atsinanana. Mahanoratra ny taolaniaro, hanorana malefaka, ho avy atsinanana na avaratra atsinanana, ny rivotra, ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora manakaiky an'i Taolaniaro. Anonjabe ny ranomasina, haavon'ny onja, manodidina ny 2 metatra. Hisy alin-drano avy atsimo atsinanana. Taolaniaro hatrany amin'ny tanjon'i Vohimena, hibaliaka ny masoandro. Ao avy avaratra somary avaratra atsinanana ny rivotra, ka ho 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina, hahery indraindray, haavon'ny onja 2 metatra, hahatratra 2,5 metatra noho ny alon-drano avy atsinanana. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjon'i Vohimena hatrany amin'ny tanjon'i Ankaboa, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra, ka ho 18 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na hanonja be ny ranomasina, haavon'ny onja 1 hatramin'ny 2 metatra. Tanjon'i Ankaboa hatrany amin'ny tanjon'i Vilanandro, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo ny rivotra, ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina, haavon'ny onja 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Tanjo vilanandro hatrany Analalava, andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra, ka ho 18 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na hanonja be ny ranomasina. Haavon'ny onja, 4,5 hatramin'ny 1 metatra, hahatratra 1,5 hatramin'ny 2 metatra indraindray. Analalava, hatrany amin'ny tanjon'i Bobaomby, hanorana tandrifin-drahona vitsy manodidina ny Nosy Be. Rahona vitsy na hibaliaka ny any an-kafa. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora ny any avaratr'i Nosy Be. Miovaova ny any an-kafa ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanoza ranomasina. Haavon'ny onja 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Fampitandremana momba ny alin-drano. Ho an'ny fampitandremana miloko maitso, 2 hatramin'ny 5 andro mialohan'ny hatongavan'ny alin-drano vaventy. Mbola milamina ny ranomasina fa kosa samy mailo. Aza miandriaka lavitra mihoatra ny 2 andro intsony. Fantaro ny fotoana hisehoan'ny alin-drano, kajio arak'izay ny fahafahana miverina an-tanety. Ho an'ny fampitandremana miloko mavo, 1 hatramin'ny 2 andro mialohan'ny hatongavan'ny alin-drano vaventy. Aza miandriaka lavitra na mihoatra ny 12 ora na amin'ny alina intsony. Akaro amin'ny toerana azo antoka ny lakana sy sambo ary ny baka. Mialà amin'ny morontsiraka ny mpanjono sy ny mpitsangatsangana. Ho an'ny fampitandremana miloko mena, efa voakasiky ny alin-drano na ho voakasika ao anatin'ny 12 ora manaraka ny morontsiraka. Aza miandriaka intsony. Ajanony ny fifamoivozana an-dranomasina. Aza milomano intsony. Ialao lavitra ny morontsiraka sy ny tora-pasika. Mandritra izany fotoana rehetra izany, henoy tsy tapaka ny vaovao mahakasika ny toetry ny andro. Izarao vaovao ny toetry ny andro ny manodidina anao, araho ny toromarika omen'ny tompon'andraikitra eny an-toerana.